Niakatra fitsaran'androany ireo olona 20 menada voaroroy tamin'ilay raharaha Apollo 21 fikasany fofony an'ny filohan'ny Repoblika Malagasy sy ny olom-panjakana ambony. Asarony zandary avy Ambohidratrimo tao Atanjondroa ao commune Iarnarivo district Ambohidratrimo Omaly Arivo lay fiara nisy nakankeriny teny Merkasiny ny sabotsy atoandro teo. Vehivavy teratany Malagasy manodidina 730 no mbola tafahitsoka any Arabia Saoudita sy Koweït ary Liban hatramin'izao 720 mbola voafonja noho ny tsy fananana taratasy ara-dalàna. Voafidy ho filohan'ny Fédération taranja fototra atletisme Iraerson Dominique raha Iramatoa Rahery Arjona Regina Clarisse kosa no hitantana ny Fédération taranja handball ato anatin'ny efataona. Ankafaliany hampitiavana indray tomboky lahy sy tomboky vavy no alorana ny arahaba omba mpanajana ho antsika tsirairay avy ary isaorana isika misafidy hatrany ny fahitalavitra viva anarahana ny fampalalam-baovao etsika anomboana ny fiarahana ary amin'izao alina izao dia niakatra fitsarana androany tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana anosy ireo 20 mianadahy voaroroy tamin'ilay raharaha Apollo 21 fikasana ifofony ny filohan'ny pirenena Malagasy misy ny manamboninahitra zandary sy miaramila vehivavy roa ary teratany vahiny miisa roa ary mpanakanto mpanao politika iray. Andoniana Martina Nzara Randrianso. Tamin'ny 7 maraina no tonga tetỳ amin'ny lapan'ny fitsarana anosy ireo olona 20 izay voaroroy ho atony-kotrika sy voasaringotra tamin'ilay raharaha fikasana ifofony ny filohan'ny Repoblika Malagasy. Efa bolana aty aoriany nahatrarana ny fikasana ratsin'izy ireo. Entitra ny fitandrona ny filaminana hita tetỳ amin'ny mandidina ny lapan'ny fitsarana anosy na ny tao anatin'izany na ny ivelany. Tsy nahazo nakasary nandritra ny fotoam-pitsarana. Niaran-joro teo anoloan'ny mpitsara sy ny mpitsara-panampy misa 4 izy 20 voaroroy ireo. Vehivavy 2 ary 20 ny lehilahy tamin'izy ireo. Nahitana zandary misa 20 ka ny 5 tamin'ireo no manamboninahitra ambony ary manamboninahitra efa misotro kosa ny iray. Akoatra azy ireo, misy teratany vahiny 2 ka isan'ireo i Philippe François anarana voatonona ho atony-kotrika ny raharaha Apollo 21 niaraka tamin'ny Paul Rafanoarana izay teratany Frantsay Malagasy ary ilay mpanakanto mpanao politika Ivan Randriazanakolona fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Sareraka. Mbola nitoy hatramin'ny hariva teo ny fianoana ireo voapangy ireo. Ratsivina kosa manamboninahitra ny 17 ary ilay mpanakanto mpanao politika iray no nahiditra amponja Omaly taorian'ny fanatanteraina ny pitsopitsony rehetra izay araka ny voalazan'ny lalàna no ity raharaha Apollo 21 ity. Nisy tamin'izy ireo anefa no efa nahazo fahafahana vonjimaiky. Nanamafy androany ny ministry ny fitsarana fa tsy maintsy natao ny fanatanterainy ordonnance de prise de corps io ahafahana mitondra azy ireo miaraka manoloana ny fitsarana. Hotanterina aminao miandalana ihany ny fivoarany ny raharaha Apollo 21 iny ny fitsarana no marimarina kokoa makasika izay tontolo ny fitsarana izay ihany dia notoloran'ny filohan'ny Repoblika fiara valo ny fitsarana tampony ka androany no natanterahana ny lanonana fanolorana amin'ny fomba ofisialy izany tetsy amin'ny fitsarana tampony tetsy anosy ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola no nisolitena ny filoha Andry Rajoelina nanolotra ireo fitaovana ireo fanadihadiana eo Sary Anjara Ratsaonarivelo. Fanafainganana raharaha-pitsarana fidiny fotony mitety ireo rafi-pitsarana fanaraha-maso ny fomba fampiarana ny lalàna sy ny fanajana ny lalàna ireo no nisan'ny andraikitra fototra ilain'ny fitsarana tampony sy ireo fitsarana telo mandrafitra ny fitsarana tampony ireto fiara misa valo avy amin'ny filohan'ny Repoblika ireto. Rehefa mandeha mitety ny Madagasikara rehetra ry zareo satria izay ny asany. Misy aloha izany ilay ataontsika hoe cour régulatrice ny cour suprême aty ny farany raharaha-pitsarana rehetra dia midina zareo sambolana manome toromarika mandamina ny fomba fampiarana lalàna any amin'ireny fitsarana rehetra isan'ambaratonga an'ireny voatery mandeha manofa fiara na miafiafy miaraka amin'olona rehetra ireo lehibe amin'ny fitsarana tampony ireo rehefa manao an'izany didy aman'andraikitra izany. Ny faharoa manaraka an'izay arak'ilay voalazako teo 3 volana mahery kely ny tenako teto tsy latsaky ny 9 izay ny fivezivezena izay nataonry zareo.
nitondra fanazavana kosa ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola fa fanapahan-kevitry ny filohan'ny repoblika no nahafahana nanolotra ireto fiara ireto ho an'ny fitsarana tampony sy ireo fitsarana telo mandrafitra azy. Arak'izany ny famoahana vola ihany no andraikitry ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola fa tsy manapaka izay tokony ahazo izany akory izy ireo araka ny fanazavana ihany. Ny ministera ny fitsarana kosa ny nanao dingana ara-pitantanana rehetra amin'ny fampiasam-bola na ny procédure administrative nanentana ny mpampiasa ireto fiara ireto arak'izany ny pitahiry ny fitombokaseam-panjakana ministry ny fitsarana mba hikolokolo izany. Mbola amin'izay tontolo ny fitsarana izay ihany dia hanomboka ny 15 ny volana desambra izao hatramin'ny 15 janoary 2024 ny fiatoan'ny raharaham-pitsarana na ny vacances judiciaires. Tsy hitsahatra tanteraka akory ny fitsarana fa hisy hatrany ny mpiandry raharaha mandritra io fotoana io ary isahana ireo raharaha madinika sy ny ady maika. Ankoatr'izay dia nilaza ihany koa ny mpitahiry ny fitombokaseam-panjakana ministry ny fitsarana Imbikery Laza androany fa betsaka ny zava-bita raha ho an'ny ministeran'ny fitsarana na dia ny tapany faharoa tamin'ity taon'ity ary no tena nahafahana ny asa noho ny fisiany valanaretina tamin'ny tapany voalohan'ny taona. Isy ny tombana ho atao amin'ireo tompona ndraikitra amin'ny fitsarana rehetra araka ny fanazavana ihany amin'izao fiafarana ny fitaom-piasana 120 izao izay hitsahatra afaka 10 andro. Nampanantena moa ny fitahiry ny fitombokaseam-panjakana ministry ny fitsarana fa isy ny prime de performance ho an'ireo mendrika. Isy ihany koa ny fivorian'ny filan-kevitra ambony mpitsara na ny CSM ny 15 hatramin'ny 17 desambra ho avy izao. Araka ny efa nambara tamin'ny lohatenim-baovao teo dia Idama Andrianarse Doreta Farsen no lany filoha vaovao hitantana ny voamiera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny CENI ao anatin'ny enim-potoana manaraka. Tamin'ny fomba demokratika no nanatanterahana ny fifidianana, ny fanavaozana isa taona ny lisam-pifidianana kosa no asa voalohany miandry ireto boromaritra vaovao mandrafitra ny CENI ireto. Rato Ramananjatovo Idama Andrianarse Doreta Farsen no voafidy ho filohan'ny CENI taorian'ny fifidianana nataon'ireo mpikambana 7 mirahalahy mianaka. Mpikambana isan'ireo notondren'ny filohan'ny repoblika ity lany filohan'ny CENI ity. Andria Malazary Andonena no voafidy ho filoha lefitra voalohany. Lany filoha lefitra faharoa kosa i Hossein Abdallah ary filoha lefitra fahatelo i Razafy Mamonjy Lazarabary. Voafidy ho mpampakateny voalohany Soavandria Martafika izay solotena mpanao gazety ao anatin'ny CENI. Mpampakateny faharoa kosa i Randrianarivona Antoine Tina Evan Mezantsoa. Lany ho mpanolontsaina kosa i Janoky Georges Razafin-Draibe, Ravaltera Zaka Mikael ary Fidimiafy Roger Marc. Fifidianana demokratika ny fifidianana ireo mpikambana ao anatin'ny boromaritra satria nisy ireo kandida mpifanina tamin'ireo toerana tsirairay avy raha ny fanazavana. Sivya mirahalahy mianaka no mpikambana eo anivon'ny boromaritra ny CENI amin'izao fotoana izao toy ny hatramin'izay ihany fa tamin'ny indray mandeha ity izany hoe lehilahy daholo. Izahay sivy mirahalahy mianaka ireo no ny fampifidy tao. Mazava loatra fa hoe fifidianana azy dia raha olona ray ohatrany tsy dia fifidianana. Ka rehefa nifidy ny filoha izay dia olona anankiroa no nirotsaka teo ary dia lany tamin'ny ampaham-bato misy ihany zany ny filoha. Izay fantatrareo tsara Andriamatoa Dama Andrianarse Doreta Farsen. Ny fifidianana ny filoha lefitra sy ny sisa toy izay ihany koa lalàna dia milaza mazava fa tsy tsangatanana fa tena fifidianana ary fiodinana voalohany dia izay lany eo. Ny rally na ny fanavaozana isan-taona lisam-pifidianana no asa miandry voalohany ireto boromaritra vaolany ireto ary isy ny fifampitiniana entina manatanteraka izany araka ny nambara ny filohan'ny CENI. Ato anatin'ny foiezaka ny fanavaozana anio lista elektorale eo. Ny pitsopitsony moa zany mahakasika ny andraikitra sy ny fomba anatanterahana izay raha sitrakareo dia tsy maintsy isy ny fivoriana izay eo ataonay manomboka raha-pitso. Nanaraka ny fehim-potoana voalazan'ny lalàna amin'ny fananganana boromaritra eo anivon'ny CENI ny fanatanterahana izany raha ny fanazavana tranony. Efa voadinika ihany koa ny fitsipika anaty mifehy ireo mpikambana vaovao.
eo amin'ny vaovaony toe-karena mifandraika amin'ny fiarovana ny tontolo iainana dia 3 isanjato amin'ireo faritra arovana eto Madagasikara no sokajiana ho tena marefo amin'ny fiovan'ny toetrandro araky ny tatitra nataony WWF ahafahana mampitombo ny fiarovana ireo faritra arovana manerana ny nosy. Vola mitentina 570 faingo fito tapitrisa euro no azon'ny firenena malagasy avy amin'ny gouvernementa Allemagne tamin'ny alalan'ny tahirim-bola ho an'ny fiarovana ny valan-javaboary eto Madagasikara na ny FABPM sy ny banque Allemagne. Fandresena miray eo amin'ny sariny Yves Chanel mitatitra ny anjinjiny izay. Iaran'ny fiovan'ny toetrandro avokoa ireo faritra arovana eto Madagasikara araka ny tatitra nataon'ny WWF. Maheriny atsasa manila amin'ireo voasokajy ho tena marefo indrindra izay any amin'ny faritra avaratra sy atsimon'ny nosy. Amin'izao fotoana izao zany faritra arovana 430 izay manome velaran-tany eo amin'ny 3 500 000 hectares. No toanan'ny fondation la rapamianay dia ny valan-javaboary pirenena amin'ny valan-javaboary pirenena izay ny zava-dehibe anazy izay tantanan'ny Madagascar National Parks dia ireo faritra arovana vaovao koa. Anampy amin'ny fiarovana amin'ny valan-javaboary hatrany amin'ny 3,000 hektara amin'ny famatsim-bola mitentina 570 faingo fito tapitrisa euro avy amin'ny gouvernementa Allemagne. Amin'ny alalan'ny fametrahana reny vola any amin'ny tsena iraisam-pirenena nazahoana zana-bola ka tolotra ny FABPM amatsiana ny fiarovana amin'ny valan-javaboary eto Madagasikara. Tsy fanavaozana ity dia mampiseho ny mahazava-dehibe ny fiarovana ny faritra arovana eto Madagasikara fa araky ny nambara filoham-pirenena nandritra ny lahateny tany amin'ny COP26 dia hialantsika no avokavoka ny firenena. Tsy maintsy amin'izao fotoana izao isika no mietsika fa tsy raha pitsika na iandry amin'ny taona 2022. Ny maraina teo no nanatanterahana ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny gouvernementa Allemagne sy ny firenena malagasy teny amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Mbola eo amin'izay pejy toe-karena izay ihany dia ikaroham-baolana mandritra ny 3 andro anatina dimpiasa nasionaly ho atao etsy amin'ny CCI Ivato manomboka ny alakamisy ho avy izao ny fampandrosoana ny fiompiana andrasana amin'ny fotoana io ny paikady eo amin'ny sehatra arakasa sy ny fanodinana atanjona ny anakaiky hatramin'ny fahavitantena ara-tsakafo asa izay tsy ho vita ny fitondrana samy irery fa iarahana mifarimbonantoka amin'ireo mpisehatra rehetra na ireo mpiompy na ireo mpandrarà. Efa natomboka androany tetsy Ampandrianomby ny famelabelarana sy ny fihaonan'ny sehatra tsy miankana sy ny fitondram-panjakana amin'ny fanatotosana ny colloque pour le développement de l'élevage. Fanampanazavana. Ary tena mafotsiny izahay fa eraky ny isaky ny faritra ihany koa dia misy izao fifanantonana sy fakana ny hevitr'ireo partenaire sy teny amin'ny faritra mba hakana an'izay hevitra sy hakana ireo olana rehetra izay tokony hozoniana ao anatin'izay fanomanana ny colloque sur l'élevage izay izay colloque national moa izy io fandiniana manokana mahakasika ny fanatsarana ny sehatry ny fiompiana eto Madagasikara. Fa manatanteraka fidinana ifotony ihany amin'ny faritra Atsinanana ny ministry ny asa vaventy amin'izao fotoana izao mijery ny mahakasika ny fizotry ny asa fanamboarana any an-toerana. Anisan'izany ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa eo amin'ny fidirana ao amin'ny tanàna ny Toamasina sy ny lalana boulevard Tsimilao 520 isanjato no efa vita amin'ny lalam-pirenena faharoa miditra ao Toamasina raha toka mifarana amin'ny aprily 2022 kosa ny andiany voalohany amin'ny boulevard Ratsimilao. Naterako tomavo eo amin'ny sariny Kevin Rafony Arsin. Lalana boulevard Ratsimilao eto Toamasina tokony ho vita mialohan'ny volana aprily 2023 ny andiany voalohany amin'ny asa hoy ny ministry ny asa vaventy ranjery ny fizotry ny asa omaly. Mila manome ny tonjozotra rehetra mahakasika ny asa ao anaty sy ny ety andiany voalohany ity ihany koa ny orinasa misana izany hanafainganana ny asa. Manao ny ezaka rehetrarehetra ny orinasa mandefa ny fitaovana rehetrarehetra ahafahana mamita an'izay asa efa voasorotra tao anatin'izay fanarahana zay. Ny toromarika manokana dia satria tsika hiditra anatin'ny fotoanany rotsakorana dia tsy maintsy atao ny fomba iarovana ny reny tany rehetrarehetra zay efa napetraka reny mametraka fomba fiasa ny orinasa ary ao anatin'ny herinandro dia tsy maintsy manome
an'izay planinina na ny tanisana ny asa rehetrarehetra ho atao sy ny fepotona tety andro mandrapatonga n'izay volana avril. Ny andian'ny faharoa izay nijerentsika teo dia efa lasa ny appel d'offre efa eo mpanombatombanana nireo tolobiditsika kehitriny eritreretina ihany koa zany anomboka any amin'ny voalohan'ny taona any. Tsy maintsy vitana mialohan'ny farantaona 2024 ihany koa ny asa rehetra mahakasika ny lalana boulevard Atsimilao, izany hoe ny andiany voalohany sy faharoa raha ny fanazavana hatrany. Ankoatra ny lalana boulevard Atsimilao, nitsidika ny asa fanamboarana lalam-pirenena faharoa miditra ao Tomasina, eo amin'ny PK 304 hatrany amin'ny PK 352, lalana mampitohy any Ampasimadinka sy Toamasina, ny ekipan'ny ministera ny asa vaventy notariny ny ministra ny farany herinandro teo. 15 isanjato asa no efa vita ary mandroso izany raha ny fanazavana. Efa miresaka foto-drafitra asa izay ihany tsika dia asa fitsiriana ny toetry ny tany tamin'ny toerana ametrahana ny andro lehibe amin'ny fifamoivoizana antaroby na ny transport par câble izay no tanterahan'ny sekretera-panjakana miadidiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana ny sabotsy teo niaraka tamin'ireo teknisianina sy injeniera teny Anosy anaovana ireo asa fitsiriana io avokoa ireo toerana rehetra voakasika mitetika asa transport par câble ary efa misy ny fanadiadiana ara-tontolo iainana sy ara-tsosialy mialohany anaovana ny fitsiriana. Nateraka Otomavo. Andro lehibe miisa 10 no apetraka amin'ireo toerana rehetra ametrahana fifamoivoizana antaroby na transport par câble. Tsy maintsy atao ny fitsiriana ny toetany ahafahana mamaritra ny toetry ny vato iantohana ny fanamafisany ny andro lehibe rehetra apetraka. Nambaran'ny sekretera-panjakana miadidiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana nandritry ny fitsidiana ny fitsiriana ataon'ny teknisianina fatrany amin'ny 30 metatra ambanin'ny tany no ahafahana mahita izany toetry ny vato izany. Manao sondage tsika izany zao dia ity zao hitantsika fa manomboka hatreo amin'ny 520 metatra mbola hitantsika vato mbola efa loha fa aorianan'izay zany dia efa miditra amin'ilay vato tena maso be tsika ity mainty ity dia tadiaviny ity manomboka hatreo amin'ny 27 metra ny 28 30 any zany dia rehefa tsika azy rehefa azo zay dia hita hoe any zany ny fondation no mipetraka ao anatiny mba ahafahana mametraka an'ilay pilona tena sura amresaka risika fanao zany rehefa manao asa ohatra zao dia amin'ilay point rehetrarehetra ametrahana ny gara sy ametrahana ny pilona rehetrarehetra dia anaovana an'izao. Namafisin'ny sekretera-panjakana ihany koa fa tsy aitraitra no ananganana ity fomba fitaterana vaovao ity fa hamahana ny olona fifamoivoizana eto an-drenivohitra. Efa veratra any amin'ny 10 miliara ariary isika amin'ny resaka fitohanan'ny fifamoivoizana eto an-drenivohitra. Izy hoe na isika hanokatra ny lalana io mety androdana be lehibe mihitsy tsika fa fametrahana nyreto fomba fitaterana vaovao reto izay tsy ilaina expropriation resahana zany hoe tsy misy resaka olana ara-tsosialy moramora kokoa ny vidiny raha oharina amin'ny resaka fandrodanana sy ny fandroenana ngezabe ary koa indrindrandrindra dia izy manaja zany ny tontolo iainana satria transport vert fiteny azy zany satria tsy mandefa entony io io zavarapetraka io ka velotry ndray mandeha vahaolana manatananarivo izay efa nitadiavina atao anatin'ny 30 taona no atolotra amin'izao fotoana izao. Tsy ahivana fa misy avalo ireo gara apetraka amin'ity fifamoivoizana vaovao ity izay ampifandrayana Anosy, Ambozatovo, Ankorondrano, Ivandry, Ambatobe, Ankato, Soarano hatrany Ambandia. Fa tsy hisy fiatraikany amin'ny famokarana sy fampiny herinaratra eto Antananarivo sy ny manodidina ny fampandehanana ny transport par câble raha ny fanadihadiany ofisym-pirenena mikasika ny tontolo iainana na ny ONE. Raha ny fantatra dia herinaratra 20 mégawatt no apetraka etsy mahitsy mba hampandeha ny teleferika tetika asa-panjakana. Ny tatitra ihany koa ny ONE androany fa mizotra araka ny tokony ho izy ny fanadihadiana amin'ny vokatra ara-tontolo iainana sy ara-teknika amin'ny fametrahana fototra isy ireo andro lehibe afaka aneo hevitra amin'ny tambazotra tserasera ny Facebook ny ONE ary anatin'ny cahier de registre isampokotany ireo vahoaka voakasiky ny tetikasa ho iatrany ny fanazavana. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy tao Antsahatanteraka ny Akadinondry Sakay sy ny Top Ambolembary 124 224 mpamokatra matianina antoka amin'ny fahavitantena aratsakafo eto Madagasikara no loha hevitra ny vohitra tamin'izany ezahana ho matianina ny fomba fambolembary ahafahana mahazo vokatra tsara miara-misalany Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ary ny mpiara-miombonantoka Japonais anatin'izany fanadihadiana.
mpamokatra matianina antoka ao amin'ny fafitantena ra-tsakafo eto Madagasikara. Izay no loha hevitra navohitra nandritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny tao mpambolem-bary taona 2024 izay natao ny talata 3 novambra tao amin'ny fokotany Antsahatanteraka commune Katonondry Sakay faritra Pongelava. Paikady maro no entin'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana miaraka amin'ireo mpiara-mombona antoka amin'ny fampivelarana ny sehampiarian'ireo mpamokatra hoentina manatratra n'izay vina lehibe ho amin'ny fafitantena ara-tsakafo izay. Misy ny fanehoana ny fampiasana milina fanetsana tao amin'ny lemaka voatondraka volodinina izay mirefy 10 hektara tafiditra ao anatin'ny valatahaka vary andrano na site d'émergence agricole raha toka mitotaly 200 hektara izany ho an'ny faritra Pongelava. Iny milina hitantsika teo iny izay fanetsana mekanika na hoe repiqueuse mécanisée mampiena be ny fotoana sy ny herintsika lany amin'ny fanetsana. Fantatsika fa fanetsana zany tena anisany izay asa mafimafy eo amin'ny famokaram-bary fa misy tombony maro ao anatin'ny fampiasana an'io. Hitantsika fa tsy maintsy manao culture en ligne zany hoe manaraka tady. Ty fampiasantsika an'ity fitaovana ity dia tarika atsika ampiasa masomboly mitovy zany hoe homogène. Tarika koa zay amin'ny hoe rehefa tonga ny fotoana izay fikojakojana ny fambolem-bary dia mora amintsika mampiasa reny sarcleuse reny satria mampiasa lalinitsika mitovy ny fitombony. Anisan'ny ezaka napetraky ny fitondram-panjakana malagasy ny fampiasana ny aitao arakajy mirindra. Tafiditra ao anatin'izany ny fametrahana ny karatry ny mpamokatra izay tanterahany ministera ny fambolena sy ny fiompiana ho fanamariana ny mahamatianina ireo tantsaha-mpamokatra amin'ny asa fiariny. Ny fanomezana lanja an'izany hoe asan'ny tantsaha zany. Mbola misy ihany mantsy tantsaha zany tsy dia mahavelona zany asa rehefa tsy mahita avao izany tsy tena asa mahavelona ary manana maizy azy. Tonga dia amin'ny alalan'iny karatra iny dia ahafahana manome hoe tantsaha raha izao ohatra hoe jeriny eny dia fantatra hoe zao ny haben'ny tanibariny dia tokony mahazo fanampiana zezika zao izy. Dia tonga dia iny karatra iny fotsiny entiny dia makany amin'ilay zay fanaraka amin'ny fitondram-pandrakana izy izay manivarotra an'ilay zezika amin'ny vidiny mora fa na hatramin'ny fiofanana dia mety ho azo hanampiana ny tantsaha. Miisa 200 ny karatry ny mpamokatra nozaraina tamin'ity andiany voalohany ity tao amin'ny faritra Pongelava ary ezahina haparika manerana ny Madagasikara ny fampiasana izany. Entsika anohizana ny fampahalalam-baovao dia miainga avy amin'ny angom-baovao no ahafahan'ny zandary mahita vokatra tsara. Hoy ny sekretera-panjakana miadidi ny zandarmaria ka anisany ahafahana manatsara ny fandriam-pahalemana ny fiaonana teo amin'ny governemanta sy ny solombavam-bahoaka ny alakamisy sy ny zoma lasa teo ihany izy anatin'izay lalatsaina izay ihany koa no nanaparitahana ny lahara-pinday ny sekretera-panjakana miadidi ny zandarmaria ho afaka antsoiny ny olon-drehetra raha misy ny vaovao tiana ampitaina maiky. Fanatiatina. Zava-dehibe amin'ny asan'ny zandarmaria ny angom-baovao ankoatra ny nanaparitahana ny laharan'ny sekretera-panjakana miadidiny zandarmaria ho afaka antsoiny ny olom-pirenena rehetra dia nahafahany sekretera-panjakana miadidiny zandarmaria na ahafantatra ny zava-misy anivon'ny distrika samihafa tamin'ny alalan'ny solombavam-bahoaka ihany koa ny 2 andro ny aonana tamin'izy ireo tetsy amin'ny CCI vato araky ny fanazavany. Tsy maintsy amin'ny alalan'ny angom-baovao vo afaka mahazo vokatra tsara ny zandarmarim-pirenena. Dikan'izay zany ny solombavam-bahoaka izay olona tompona andraikitra goavana be eto amin'ny firenena mahasolombavam-bahoaka azy dia anisan'ny olona rantsa mangaika anankiray eto amin'ny firenena hoentitsika hanatsarana ny fandriam-pahalemana satria manino izy ny mahita ny zavatra mitranga rehetrarehetra any amin'ny distrika any. Zay mahatonga ny sekretera-panjakana manome an'le numéro reny tsy zavatra memena fatany fa mba azahoana ny vaovao. Ka rehefa mahazo vaovao kosa zay dia nareo vahoaka ny tsara hoe miasa zay sa tsy miasa, mamaly zay sa tsy mamaly. Mikasika ny ady amin'ny alatromby sy ny fampitsinin'omby alatra kosa izay isany mbola mampitaraina ny rehetra ankehitriny ary nentin'ireo solombavam-bahoaka ihany koa dia nilaza ny JAIG fa mbola tsy mirindra ny mahakasika ny fanomezana ny FIB eto amintsika
efa nisy ny fizarana ny lalàna amin'ny feno fandraharana omby eto Madagasikara natao sekretera-panjakana miadidiny zandarmaria pirenena tamin'ireo solombavam-bahoaka ny herinandro lasa teo mba ho fantatra izy ireo ny lalàna ka mba afaka hiaraka isalama amin'ny fametrahana amin'ny fandriam-pahalemana ny solombavam-bahoaka sy mpitandro filaminana araka ny fanazavany sekretera-panjakana miadidiny zandarmaria pirenena trany. Araka ny fanambara tao amin'ny lohatenim-baovao teo dia sarony zandary avy ao Ambohitra Atrimo tao Antanjondroa commune Iarnarivo district Ambohitra Atrimo Omaly Arivo ilay fiara voatafika sy nalain'ny jiolahy ankeriny dia nimerika sy avaradrano ny sabotsy atoandro teo efa fantatra ireo andian-jiolahy navandoza ka efa eo ampikaroana azy ny zandarmaria ankehitriny araka ny loharanom-baovao fanadiady. Ny asabotsy teo tamin'ny 12 ratoandro no nisehon'io fanafiana amin'ny tapediny io teny Merika Sinina jiolahy efada nandeha moto no nanambana basy mpitondra fiara 4x4 miloko volombatolalaka lasa niaraka tamin'izany koa ny vola sy ny firavak'ilay mpamily. Tonde minambana andry le romo basy aza dia tonde fatora tao anaty kinina dia napatorindra la hoe ambany. Rehefa ambany ozy izy dia tsy mitoditody aminay intsony ela sady tonde no paipain'ireny be teo tsy mitsangatsanga fa raha mitsoina hoe tonde tofirinay ela tonde vonoana eo faty le anty lasa ho vonoana sa ahoana ny tiany lahy moto roa teo mety moto netindrareo dia ny basy kalaka ireny metana. Nanao fikarohana sy ny fampita vaovao aingana ireo tombony zandarmaria rehetra manodidina fantatra fa efa nandalo teny amin'ny lalana Ambohitra Atrimo io fiara io tamin'ny minitra vitsy taorian'ny navery azy. Sary natao Antanjondroa tao Ambohitra Atrimo kosa ilay fiara ny ampitso ny nahaverezany ireo jiolahy kosa ny tarodositra ary mbola karohana ankehitriny. Hita taty amin'ny faritra Ambohitra Atrimo ilay fiara izay napetraka amin'ny jiolahy tamina toerana anankiray avy hatrany moa dia nidina tany toerana izahay ka hita teo ary natsoina ny tompony nitondra lakileny ary voamanina fa anazy tokoa ilay fiara. Manentana ny rehetra ny avy ao anivon'ny zandarmaria mba hanome vaovao ara-potoana sy atoky azy ireo mba hamongorana ny tsy fandriam-pahalemana araka ilay lalatsainy ny tanamaro ny fandriam-pahalemana. Famangataka fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy mba ahafahan'izy ireo mody eto an-tanindrazana ireo vehivavy malagasy izay mbola tavelany amin'ny tany arabo amin'izao fotoana misy 300 mahery izy ireo ka misy no any amponja efa ho herintaona sy tapany izao misedra olana ara-bola ihany koa vokatry ny fandroahana nataon'ny mpampiasa azy ary eo ireo efa navita ny contrat saingy tsy afaka mody noho ny tsy fisian'ny sidina. Andoniana Martina. Vehivavy teratany malagasy 700 eo no mbola tafahitsika any Arabia Saodita, ao Koweït ary any Liban amin'izao fotoana vokatry ny tsy fisian'ny taratasy maro amin'izy ireo no nahiditra amponja. 700 no ao amin'ny fonjany Koweït ary 100 no ao amin'ny fonjany Arabia Saodita. Nefa zahay efa tsisy vola zay a prison fa misy mandeha taogno araiky. Vola tsy eliela koa angatanjare aminay vola mandeha misy 8 millions Madagasikara. Ambasady ny teny taminay hoe miandry lala misokatra nefa ziska zao lala nefa misokatra nefa mbola tsy hitany mangirana mombanay nefa zareo mikasa andefa le olo ivelany le olo tsisy taratasy miasa ivelana andalefa zareo mody nefa zay fa ela zay ta prison tato miteny zareo hoe mila mandoa vola zay avo zay afaka mody. Efa nisy ny fitarainana nataon'ireo teratany malagasy ireo teny anivon'ny masoivon'ny Madagasikara tao Riyad, Arabia Saodita saingy tsy mbola nahinona valy ny hatreto raha ny fitarainan'ireo vehivavy malagasy izay tafahitsoka any amin'ny tany arabo reo hatrany. Angatahin'izy ireo amin'ny fitondram-panjakana maefa kosa nefa ny mba hisian'ny sidina manokana ivondronan'izy rehetra ahafahany mody an-tanindrazana. Dia hagnano fety agnilan'ny fianakaviana tsy manana avion zay andehanany mody nefa tsy afaka dia tongotra nijaly zay andreva tofoloha sahirana zay jereo akaiky ny mahazo zay fa mijaly zay mangataka sy mitalao na dia atao centre ao Addis Abeba magneky zay. Vonany anaraka ireo fepetra rehetra taky ny fitondram-panjakana malagasy manoloana ny fisoroha amin'ny tsy partany valanaretina Covid-19 ihany koa moa izy ireo raha ny nambarany hatrany. Manaraka fiofanana momba ny vonjyaina ao Mahajanga ireo mpiantsehatra avy eo amin'ny tetikasa aratonaina ao amin'ny ministeran'ny mponina ny vokovoko mena malagasy no mizara traikefa mandritry ny atelona
midina any fotony matetika ireo mpiantsehatra ao amin'ny tetika asa aratonaina ka ilaina ny fahafantarany ireo fietsika tsotra nefa manavitra ny aina. Ny fiofanana omen'ny vokokoena malagasy dia manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ary ekeny izao tontolo izao mizara ho andiany telo moa ity fiofanana momba ny fonjy-aina izay arahan'ireo mpiantsehatra avy amin'ny tetikasa aratonaina eo amin'ny ministeran'ny mponina izay. Fanampanazavana. Dinamo amin'izao formation secours de base zao voalohany atao ministera amponina dia mandeha mitety a Madagasikara amin'ny alalan'ny mission fa indrindra atao amin'ny programme philo-socio de sécurité na ny aratonaina ka ilain'ireo mpiara-miasa reo ny fahaizana manao zany premier secours de base satria saotrasany zavatra tsy ampoizina ny ampanaovana ny mission any ka ny vonjaina voalohany dia zany antony ampianarana eo ahafahana manao premier secours alohan'ny antso ireo mpitsabo na ny pompier amin'ny toerana izay alehan'zareo tsirairay avy. Mizara andiany telo moa zao formation zao dia eto Mahajanga moa no manomboka anazy ka ny ekipa faharoa zany dia any amin'ny Moromani sy any Haute-Matchiaty. Nanatanteraka fidinana ifotony amin'ireo orinasa tsy manara-dalàna nanomboka androany ireo mpitsirika sy mpanara-maso ny asa eo anivon'ny ministeran'ny asa, ny fampananana asa, ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy ka ny faritra Vakinankaratra, Loatramangoro, Atsinanana, Anosy ary Analamanga no nanaovana izany. Fiara-miasa amin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa eto Madagasikara na ny OIT anatin'ilay tetikasa VZF izy ity. Natao izao mba ametrahana sy amerenana ireo orinasa ireo amin'ny ara-dalàna ka ahafahan'ireo mpiasa miaina ao anatin'ny asa mendrika. Arak'izany dia nomena fe-potoana iray volana ireo orinasa anaovany ny fikarakarana rehetra idirana amin'ny sehatra ara-dalàna. Ny orinasa misehatra amin'ny fiambenana na ny gardiennage, ny call center ary ny varotra no maro tamin'ny tsy fanarahana ny drafitra arakasa ho an'ny faritra Analamanga manokana. Ny saronjato teo eo ireo orinasa nanaovana ity fitsidihana tampoka ity. Fianakaviana manodidina ny 300 sy ankizy sahirana beazina ao amin'ny Akany tantany ny fikambanan'ny Silamo Malagasy etsy amin'ny 17 hektara no nahazo fanampiana avy tamin'ny fikambanana Isika Fikambanana miaraka amin'ny Andro Rajoelina na ny IFI androany. Toana ara-tsakafo no nozaraina tamin'ireo fianakaviana sahirana notsingaina manokana tamin'izany ireo mpanasa lamba anatanterahana hetsika ara-tsosialy toy ny natao androany teto amin'ny boriboritany voalohany avokoa ireo boriboritany enina eto Antananarivo sy manodidina hoy ny avy amin'ny fikambanana IFI. Fianakaviana Anarivo no vinavinaina fa azo izay toana izay mialoha ny fety ny krismasy ny faran'ny taona raha fanazavana trany. Ndahora raha antsika fanazavana. Ao no natao moa zany araka ny targetra ny fia dia mitsindro foanafoana ny mpiara-monina praibelina dia ny androany tsindrovana manokana satria ho avy zao ny krismasy dia nalefa tsy alolo hoe krismasy ny fi dia ny mpanasa lamba no ny jerena manokana eo amin'ny 300 isa eo zareo no vatsitsika sakafo hoentin'zareo mba mifalifaly dia eo ihany koa ny ankizy avy eo amin'ny akany ao ankizy sahirana kamboty dia tsindrovana manokana ihany. Nanatanteraka fitsidihana ara-pomba fanajana ofisialy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Randriamanantany Zely Arivelo tetsy Ambohida ny solotena maharitra ny PNUD androany fotoana ny resana ny fanohanany PNUD any Madagasikara indrindra fa niady amin'ny Covid-19 mbola vonina amin'izay fanohanana Madagasikara izay ny PNUD araka ny namafisiny tamin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany. Eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena dia saika mamarana ny fitaom-pitondrany avokoa ankehitriny ny filohana federasiona sasatsasany eo anivo ny tontolon'ny fanatanjahantena eto amintsika. Arak'izany dia nifanesesy tatoato ny fifidianana izay ho filohan'ny federasiona eo amin'ny taranja isan-karazany ny asabotsy ny alahady lasa teo dia ny teo anivo ny taranja fototra atletisma sy ny taranja handball no nanatanterahana izany. Fantatra tao anatin'izany fa samy nahazo ny filohan'ny federasiona vaovao avokoa ireo taranja roa ireo taoriana izay fifidianana izay. Fanadihadiana mety ny Liva Andriamananjara teo amin'ny sary ny Michel Rakotosan.
vaty valo avy amin'ireo likim-paritra 13 fidy no azony Raherson Dominique ka nahavoafidy azo filohan'ny Fédérationna Malagasy ny taranja fototra atletisme vaovao. Lahara-pahamehana ho an'ity filovavao ity mandritry ny efa taona hitantanan'izany federasionna izany ny ampiakarana ny leta sy ny teknika eo anivon'ity taranja ity. Ankoatra izay dia isan'ny vaindohan-draharaha apetraka ity filovavao ny taranja atletisme ity ihany koa ny fiatrehana ny lalao nosy taona 2024 izay atao eto amintsika. Fa ny tena akaiky indrindra zany dia ny fanohanantsika ny Jeux des Îles de l'Océan Indien satria zany raha eo ampelantanana ny atotanisa zany dia tena mbola lavidavitra kely ihany ny ezaka tokony ataontsika amin'ireo nosy manodidina satria na ny korsa teo ampelantanantsika rehefa maromaro no lasan'ny zareo dia eo zany ny ezaka tsy maintsy atao mafy be ny akan'izay amirana an'izay korsa lasan'olona zay. Fa isan'ny fifidianana nizotra ny farany herinandro lasa teo iny ihany koa ny teo anivon'ny Fédérationna Malagasy ny taranja handball. Ny isa roa ny kandidany latsaka hofidiana tao anatin'izany dia Irahery Arjona Regina Clarisse sy Rufin Randrianena i Maître Rapote raha toa kosa ka tsy afaka ny latsaka intsony Fidèle Razafintsalamy rehefa feno ny taona ny araky ny sady tamin'ny feno Fédération. Tao aoriany latsabato dia lany voafidy tantanan'ny Fédérationna mandritry ny efa taona ny lisitra izay tarihan'ny Irahery Arjona Regina Clarisse tamin'ny isambato 12. Misy ny politika matipaika ny fametrahana ny mangarahara na eo anivon'ny fisafidianana ireny ho équipe nationale ireny tsy asiana fitanilana mihitsy izy ireny. Misy ihany koa ny renforcement de capacité omena an'ireny arbitre ireny omena an'ireny coach rehetrarehetra any amin'ny ligue paritra rehetrarehetra ireny. Ny tanjona ny fédération zany dia ny ametrahana ihany koa ny ligue 13 ao amin'ny faritra 13 atao anatin'ny nosy. Ny tondra alika tao anatin'ny fifidianana roa tota izay nizotra ny farany herinandro lasa teo iny ny famerana ireo mpanao gazety ara-panatanjahantena tsy hiditra ny efitrano nandritra ny fanisambato. Intsika maranana ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao dia averina ny fihaonany tamin'ny Manosy be sy ny US ankady fotsy lavo ny COSFA kosa ny savandry tropical milalao izay nosongadina tamin'ny dingana Manasadalana eo amin'ny fiadiana ny tompon-dakany Madagasikara eo amin'ny taranja baolina lavalava na ny dopel top 20 izay natao tetsy amin'ny kianja Maki Andohatapenaka. Ndahoatra raha antsika anatin'ity sary manaraka ity ny fitiny izay etsika goavana izay iarana amin'ny Rajona Rivo Kopi eo amin'ny sariny Michel Rakotson. Ahemitra amin'ny fotoana manaraka ny feona teo amin'ny Tamanosy be sy ny US ankady fotsy na dia efa nifarana aza ny lalaon'ny rotota. Izay no anisany namarika ny lalao Manasadalana amin'ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja baolina lavalava tetsy amin'ny kianja Maki Andohatapenaka. Nitarika tamin'ny 120 ny tama teo amin'ny kiroroka farany lalao. Tao anatin'izany no nahitampo tsara adisona nataon'ny mpilalao Ananosy be ka nanomezan'ny CPP na coup de pied de pénalité ho an'ny US ankady fotsy. Tsy nanaiky izany anefa ny taminy ka niroso tamin'ny fijerena ny arbitrage vidéo. Niova ny fanapa-kevitry ny mpitsara fa tsy nisy adisona nataon'ny mpilalao an-taminy ka nivoaka mpandresy ity farany. Tetsy andany dia tsy nanaiky izany fanapa-kevitra izany ny ankady fotsy ka ny tokona tsy nety niala teny ambony kianja. Ho fandaminana ny toedrarà dia nanapa-kevitra ny Malagasy rugby fa averina amin'ny alahady ho avy izao ny lalao. Teo amin'ny lalao Manasadalana ankilany dia nomotsan'ny COSFA tamin'ny isa mavesatra 12 no valo savonnerie tropicale amin'ny lalao. Amin'ny 25 ny volana Desambra izao no atao ny lalao famaranana amin'ny dopel top 20. Mangataka hatrany ny kianjan'ny Bareany Malagasy rugby anateterana izany lalao famaranana goavan'izany satria tsy masaka ireo mpijery ny kianjan'ny Maki Andohatapenaka. Dia mifarana hatreo ny fampahalalam-baovao antsika tamin'izao alatsinainy alina izao nateraka Tomavo miaraka aminao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.